olona manao ahoana tokony hitondra ny Madagasikara izay indray zany no voaboasantsika anio. Tonga soa atao fandaharana Jeanne Forest Santé aty Canada indray ianao, fandaharana izay tsy manavaka finoana, tsy manavaka faripahaizana, tsy manavana foko fa miresaka ny zava-misy amin'ny ankapobeny ary dia manome torohevitra izany hoe ny foto-kevitra izay joroana eto amin'ny Jeanne Forest Santé dia ny hoe manome ny fitana ny olona fa tsy manome ny trondro, ka dia fitana amin'ny endriny maro samihafa zany no efa natolotra teto. Eo ny resaka fahasalamana, eo ny resaka izay hoe ahoana ny fomba fikojana ny saina, ny vatana ary ny fanahy ahafahanao misedra ny fiainana amin'izay mahafiainana azy izay, ka miditra daholo zany eo amin'ny ambaratongan'olona rehetra izay misy zany dia eo ny citoyen tsotra izany ny sarambabem-bahoaka, eo ny manam-pahaizana, eo ny mpanao politika, eo ny mpitondra fanjakana izay hoe mena ny torohevitra rehetra izany izay hoe mba kely fantatro zany namakivakiana an'izay fiainana izay. Ka ny momban'ny fombafomban'ny olona izay tokony zany ho filoham-pirenena, ohatry ny ahoana zany no tokony ho portrait zany atao hoe filoham-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao. Voalohany indrindra zany dia olona izay manana fahasahiana. Io zany aloha dia tokony hoe critère voalohany indrindra zany hoe olona tsy matahotra fahafatesana zany ary mijoro amin'ny heviny. Ny resaka foko zany mantsy zany dia misy foana zany ny discussion momba an'io hoe tsy tokony hiresaka foko izany fa dia izay olona mahavita ny tokony atao no tokony ho eo. Tsy dirako zany tsy dirako lalina zany ny momban'ny hoe foko, fa ny tenako dia manaja ny foto-kevitra hijoroana ny amin'ny hoe iray ihany isika malagasy, saingy manaja ihany koa ny tenako ny amin'ny hoe fisian'ny fahasamihafana ara-poko ao Madagasikara, izay hoe tsy azontsika ho dihy tsy hita izany zavatra rehetra izany, ary manaja ihany koa ny fombafomban'ny foko rehetra ao Madagasikara izay tsy azo atao kapi-batana hoe samy malagasy ka dia mitovy daholo ny fomba. Izay aloha zany dia fiatsaram-belatsihy zany ny ilazana an'izay karazan-javatra zay, fa ilay fahasamihafana zany tokony ho entintsika ho harena zany izy io, fa tsy ho entintsika amin'ilay resaka hoe fizarazarana na hoe fampiadivana ny foko. Eto amin'ny Jeanne Forest Santé zany dia mandeha foana amin'izay hoe inona ny zavatra anananao eo, inona ny zavatra misy eo, ary dia izay aspect pozitifa ao anatin'izay zavatra anananao zay, inona zany no mety hitondra fampandrosoana amin'ny zava-misy eo. Ka raha hiresaka mantsy zany isika ny hoe fombafomban'ny foko tsirairay, moa ve ny filoham-pirenena izay nieritreritra ny hitondra eo zany mahalala ve izy ny fombafomban'ny foko tsirairay ao Madagasikara, mahalala ve izy ny fomba fisainan'ireo foko ireo, ary inona ny zavatra iainan'ireo karazan'olona rehetra ireo zany amin'izao fotoana izao. Mila kosa kapa mahalala an'izay karazana antsipirian'izay zany ny olona izay mieritreritra mitondra eo, satria ny malagasy tsy vaky volo zany no tokony hisitraka ny tombontsoa rehetra izay misy
ao amin'ny tantsika amin'izao fotoana izao no tokony sitraka na ny arena ambanin'ny tany na ny arena ambonin'ny tany na ny arena any anaty ranomasina na ny arena izay misy amin'ny olombelona ny intellectuel izay misy ao amin'ny Madagasikara iray manontolo dia tokony ampiasan'ny lohany zany ampandroso ny Madagasikara, ampandroso ny malagasy tsy vaky volo. Olona izany izay afaka ihany koa manao ny karazana négociation zany amin'ny tany mandroso satria nosy itsika ary tany mahantra tsy mamenatra ny miresaka an'izany. Olona afaka zany andresy lahatra ny olona amin'ny tany mandroso izany ampandrosoana ny fireneny. Izany hoe ilay négociation amin'ny hoe samy mahazo tombontsoa zany ny firenena izay mifampiraharaha. Gagnant-gagnant zany ho an'ny malagasy sy ho an'ny firenena rehetra izany izay miara-miasa amin'ny Madagasikara. Ny terme miara-miasa mantsy zany no mba tokony ampiasaitsika zany amin'ity taona efa 2023 ity, fa tsy ilay hoe baiko avy any amin'ny firenena matanjaka izay milaza amin'ny mpitondra fanjakana eo hoe izao sy izao sy izao no tokony ataonareo ato amin'ny taninareo, izay efa hoe mbefa zavatra tokony efa ialana zany izay hoe karazana fandidina avy any amin'ny tany mandroso izay. Ahoana nefa ny fomba hafana miala ao anatin'izay karazana fankejana izay? Eo zany ny itoeran'ilay hoe mila ny fikaonan-dohan'ny malagasy tsy vaky volo, malagasy izay ataontsika hoe zany hoe vatona sondrotry ny tany, ao anatiny daholo ny manam-pahaizana, ao anatin'izany daholo ny mpitondra fivavahana, ao anatin'izany daholo ny olon-kendry amin'ny faritra rehetra rehetra izay olona afaka manolotra hevitra ary manambara ny fitarainan'ny vahoaka, inona marina no ilain'ny vahoaka, satria 20 isan-jaton'ny malagasy ane ka mbola tatsaha daholo, ka ireo 20 isan-jato no afaka tena anome an'izany ataontsika hoe karazana fifidianana ho an'ny filoham-pirenena izay hitondra azy, zany hoe ilay olona eritrerety no capable zany hitondra ny firenena dia ato amin'ny feon'ireto 20 isan-jato ireto zany no mety ahitana an'izay hoe valikafatra zay. Atao hoana zany ny 20 isan-jato? Mbola tato amin'ny 20 isan-jato aloha zany no nanome an'ireo hoe opportunité zany ho an'ny mpanambola. Izany hoe ilay 20 isan-jato izay amatinona, izay hoe tsy dia afaka mandinika loatra ny fiarahamonina, tsy dia afaka loatra zany mandinika ny hoavin'ny Madagasikara satria efa nolazaiko teto ny hoe inona ny atao hoe pyramide de Maslow. Ny pyramide de Maslow dia ilay karazan'olona aty ambany indrindra zany ny hoanina androany, tadiavina androany, tsy afaka izy zany hieritreritra zavatra ambonimbony kokoa zany. Tao zany no nisy ny ataontsika hoe zany hoe karazana atohan'ireo mpanambola zany, satria rehefa tolorana zany izy ny hoe zavatra hoaniny eo no eo dia afaka manome ny vato izy zany. Mila dinihan'ny manam-pahaizana zany izay hoe karazana teknika izay hoe ahoana zany no tsy iverimberenan'izay tsony.
inona zany no tokony atao amin'ireo valopolo-isan-jato ireo satria ambony dia ambony anke zany ambony dia ambony izay karazana vato izay tsy azotsika negligena zay eo zany hoe apetrako zany amin'ny manam-pahaizana zany ny fijerena akaiky zany amin'izay zavatra rehetrarehetra izay fotoana zany zao kion-dalana goavana de goavana zany ny ampandroso na tsy ampandroso itsony zany any Madagasikara 29 mars izay nanaovantsika fety omaly zany fety magotrakotraka tao Madagasikara izay hoe fotoana zany nanaovan'ireo hoe mahery fotsika tamin'izany andro zany zany ny tolona fanafahana teo ambany jiogan'ny mpanjanatany ka dia maro dia maro zany ny fatin'ny kararana tamin'izany andro zany mila ampahafantarana ny taranaka teoriana zany ny tantara tena nisy ary mila ihany koa ny hoe fifampiresahany samy malagasy zany hoe inona marina ny tena zava-nisy tao satria amin'izao fotoana izao zany dia mifampiapanga ny malagasy fa tao ny nahery fo dia tao ny mpamadika zany zavatra rehetrarehetra izany zany dia mila ifampiresahana hoe namadika tamin'ny fomba hoana moa zany inona zany no foto-kevitra mijoronon'ireo olona izay atao hoe mpamadika mety misy ny foto-kevitra izay nijorony zany hoe nahatonga azy ny eritreritra hoe mbola tsy vonony sika zany amin'ny resaka hoe fahaleovan-tena amin'izao fotoana hoe mbe fa samy nahita fianarana zany ny akamaroan'ny malagasy zany dia mila anaovana latabatra boribory zany ny resaka toy izany fa ilay hoe fifanondroana molotra zany io no miteraka ny lonilony mila anaovana latabatra boribory ny resaka hoe fifanandevozana tamin'izany andro zany mila mifamela heloka zany isika malagasy mila mazava madio zany ny fotsika ny iatrehana zany ny fampandrosoana ny Madagasikara dia ny hoe iatrehana ny firenena matanjaka izay mbola miaina mahazo tombontsoa zany ao anatin'izay hoe lonilony mipetraka amin'ny samy malagasy izay tokony zany samy milaza ny hoe inona no programa tsara zany hoentina hitondrana ny Madagasikara tokony izy zany atao teny erana amin'ny samy malagasy ny hitondrana any Madagasikara rehefa vita zany ny teny erana dia efa samy mifampiaiky zany fa hoe ampandroso any Madagasikara efa samy miaiky fa ny firenena matanjaka ne no mila resena lahatra ampandroso any Madagasikara satria na tiatsika na tsy tiatsika dia misy ny atao hoe pouvoir amin'ny fiainatsika zanak'olombelona ka ny manana ny pouvoir